Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady faha 13 ny volana aprily 2025 amin'ny ora maraina hatramin'ny alatsinainy faha 14 ny volana aprily 2025 amin'ny ora maraina. Tsy misy filazana manokana mahakasika ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hisy orana tarifin-drahona saika ny tontolo andro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilaometatra isan'ora any amin'ny tendrony avaratra. Adim-panonjana Anjojabe ny ranomasina ny haavon'ny onja kosa dia hanodidina ny iray ka hatramin'ny 1.5 metatra. Ny tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona ny andro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivoka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Adim-panonjana Anjojabe ny ranomasina ny haavon'ny onja dia 1 ka hatramin'ny 1.5 metatra. Manoratra ny taolany aro, hanorana tandrifin-drahona ny andro, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivoka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja hanodidina ny 1.5 metatra. Ny taolany aro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho lalovan'orana tandrifin-drahona, ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivoka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Onjabe na herin-dranomasina, ny haavon'ny onja kosa dia 1.5 ka hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2.5 metatra indraindray. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona mitsitokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivoka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1.5 ka hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona mitsitokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivoka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adim-panoza ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 4.5 ka hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho sivoka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny tolakandro ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny 4.5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Boba Omby, hanorina tandrifin-drahona mahalana ny andro any amin'ny tendrony avaratra, ho maina ny ankoatr'izay. Ho avy atsimo atsinanana ny fitsokon'ny rivotra ka ho sivoka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny 4.5 metatra.